efa mandray fepetra rehetra zay tsy mandry andro tsy mandry alina aty zao ny zavatra hita dia hoe misy miorana atya fa any amin'ny faritra zay diany any lanazy takany alekaleka dia sivo isantsatony rano iny tsy misy ary iny tena natonga an'le fiatraikany mametika fa mitady ny vahorany zay andro manatiny eo anatrehan'la izy a zany nge ny olana foana hoe le fotodrafitrasa fototra tsy ampy a tsy valiny petatoko foana metina amin'ny zavatra faefa mitady vaholana maritra isika mametika fa tsy mitsohita zay volanzay fa eo ampametrahana an'izany ny zavatra raka dia matoky ny fahindreny rehetra ary misaotra amin'ny faharetana tsy amin'ny alalan'ny korotiny nao mahana zany fanapitehana izay fotodrafitra asa efa isy eny filoham-pirenena telaza amintsika fotsiny ah fa eny filoham-pirenena zany a ary manome baiko ny filoham-pirenena ny andraisany rehetra andraikitra eo anatrehan'izany zavatra zany.